Ya, salama aby, akory aby, Jocelyn miaraka aminao avy aty Ranomafana. Anio tsika de hiresaka momba rev share iray vaovao, tsy de tena rev share ilay izy a, fa mitovitovy ihany na izany na izany plateforme na publicité anankiray izay hisokatra manomboka amin'ny voalohan'ny volana aprily ho avy izao, ary anisan'ny site anisan'ny ho henjana amin'ny tontolon'ny rev share amin'ny ankapobeny maneran-tany araka ny fahitana azy sy ireo fanadihadiana ary ny fisian'ireo leader maro ao anatin'ity site ity. Anio tsika dia hiresaka momba ny ZAN na antsoina koa hoe Zokol Ad Network. Ny site dia manana lien zokoladnetwork.com na .com, zay zany no adresin'ny site. Ahoana ny fanaovana ny inscription aminazy? Raha mbola tsy membre ianao dia angatahako hanao inscription. Somary hafa kely ity ozy aho satria tsy ny tsy ianao zany manana safidy afaka mi-promouvoir ny na hoe manao dokam-barotra ny lien-nao ianao, lien d'affiliation zany, na koa afaka tsy manao fa manao promotion an'ity lien anankiray ity dia afaka mividy filleul. Manana soa zany ianao zay ataonao. Ho anahy manokana ary ny ankamaroan'ny leader izay iarahako dia ity no ataon'izy ireo, le faharoa manao an'ilay promotion ny lien anankiray fa tsy ny lien direct anazy. Mialohan'ny avril zao dia voalohan'ny volana avril, satria amin'ny voalohan'ny volana avril no misokatra izy ity, dia misy ny toromarika rehetrarehetra izay amin'ny vidéo, amin'ny hangout isan'andro arahinao ao amin'ny page Facebook na ny groupe Facebook One Link Family izay ahitana an'ireo leader marobe sy ny tompon'ny site. Tsy iza izany fa ity rangahy amin'ny voalohany amin'ny ilany ankavia ambony ity dia Andriamatoa Jeremy Roche, ary maro ireo leader toy ny Jamie Myers, izy ny voalohany ataontsika hoe top lead, top tamin'ny maipain'ady, dia mbola hisokatra ilay izy amin'ny faha-15n'ny volana ity izay maipain'ady izay hiverina hisokatra fanindroany noho ny problème nahazo an'i PayPal. Drew dia anisan'ny henjana be ao amin'ny Fort Pay ao ary tamin'ny maipain'ady ihany koa. Nina G izy koa dia anisan'ny henjana koa ary manampy be an'ireo vehivavy miasa amin'ity tontolo miasa amin'ny internet ity. Darren anisan'ny leader ihany koa amin'ny findrindra amin'ity resaka zokiolona ity, anisan'ny henjana be. Kevin moa izy ny fototry ny nahatonga ny membre rehetra reto leader reto tafiditra aty amin'ny site n'Andriamatoa Jeremy Ross ity, Jeremy Ross ity, ary ao ihany koa Bart sy tiako toy ilay anaran'ilay anankiray. Ankapobeny ahoana no inscription? No inscription anazy dia soratanao eny amin'ny barre d'adresse fotsiny Zokola Ad Network, dia cliquena ilay hoe register. Ny site dia miteny anglisy fotsiny, tsisy langage ankoatr'izay zany fa miteny anglisy fotsiny. Vao vita ny register dia fenoina misafidy ianao Madagascar, tsy teny arahanao ato, tsisy afa-tsy ny teny anglisy ao, dia ajanona amin'ity hoe affiliate ity, ity zany no anaovana anazy, ajanona amin'ny affiliate ity dia fenoina amin'izay ny banga miaraka amin'ireo fanampin'anarana, ny anarana lava, ny adresse email, tsara mampiasa Gmail, eo ihany koa ny pseudo, mot de passe sy site-nao afaka ajanona iny, dia membre ny zokiolona ve ianao sa tsy membre? Ataovy non raha mbola tsy membre ianao a. Hafa indray zay système sekoly zay ahitana ny garantie de sign up, dia afaka ajanona io, ataonao non a, dia cochena reto zavatra roa reto a, dia create compte, dia afaka tafiditra avy hatrany ianao a. Ahoana amizay ary ny fandehany a rehefa tafiditra ianao? Ny site a dia mbola tena efa andalam-pamaranana anazy ny programmeur, fa rehefa misokatra izy zany de ohatrohatr'izao a. Reo bannière reo zany hiova daholo a. Hisy ny vidéo publicité a zay ho eto amin'ity place ny vidéo ty. Ohatrohatr'izao zany ny lien, de mbola miditra amin'ny, rehefa tafiditra ao amin'ny compte ianao a, dia manao mise à jour ny profil anao, miditra am'le hoe account, dia my profile, dia amboarina iny zany, fenoina ireo banga reto aty ambany reto a, miaraka amin'ny firenena ary ny lera GMT+3 ny atsika, dia ampidiro ny sary, de avelao coché tsara io contact notification io a, dia cliquena amizay lay update profile. Vita zay a, de anao izy a, ity le lien nao personnel raha ohatra ka afaka te hanao promotion ty ianao. Ho anahy manokana izaho de safidy an'ilay promotion ny lien tokana, de lay zokola network.com zany, de mifidy filleul aorianao a rehefa misokatra ny site. De efa alohan'ny sokafan'ny site a, dia ato amin'ny onglet finance misy ny fampidirana fonds a. Somary hafa kely ty ary miavaka amin'ny rehetrarehetra satria de mampiasa crédit carte ny azy a. Toromarika kely a, raha olona tsy manana crédit carte ianao a, de afaka misy any amin'ny BOA misy crédit carte prépayé zay eo amin'ny manodidina ny 50 alina na 60 alina eo ianao a, de mahazo an'izay a. Dia misy hofany zany izy iny, zay mahatonga anazy ho lafolafo zay, dia iny amizay no ampidiranao vola, de afaka misy choix anankitelo mampiditra vola aminazy a. Ty Payto ty a dia site mi-créer an'io système io mihitsy zany io, paiement an'io système io izy mamorona Mastercard, de alefany aty aminao a, dia anaovanao retrait amin'ireny fanaovana retrait amin'ny banky maro samihafa ireny. Mastercard le izy a, de azonao atao koa mampiasa ny Perfect Money na carte de crédit na Visa io na Mastercard zay anananao, ampidirana fonds ao anatiny. Fa ny retrait de tokana ty Payto ty ihany zany ny retrait. Rehefa zay ma anisan'ny tena mampiavaka an'ity, tsy mampiasa an'ireny PayPal ndra reny zay miteraka olana ho an'ny site tao ao, satria tsy ianao no mi-gérer ny volanao fa olon-kafa. Dia zay zany ny ankapobeny. Mety mbola hiampy io paiement processeur io, mety mbola hiampy an'ny Payza, fa ho hitantsika ao fivoaran'ny site. De misy onglet anankiroa zay mampiavaka be an'ity site ty a ao a, dia ny mpampanao dokam-barotra anao zany mety ho lasa mpampanao dokam-barotra na koa lasa mpanao pub fotsiny zany, diffuser pub, mpanao publication zany, na ianao mihitsy no mi-créer ny dokam-barotra. Zay ny dikany teny anankiroa reto a. Ao ihany koa misy maromaro ny onglet asaiko ianao hiditra membre, ary misy ny Facebook page, Facebook groupe, Facebook officiel an'ity Zokola Ady Network ty a, dia soratanao eo amin'ny Facebook zany a ny hoe Zokola officiel Zokola Ady Network. Tsy haiko ino maha elan'ny internet zany a. Soratanao eto fotsiny zany a ny Zokola Ady Network. Misy problème ny internet koa zany hoe miandry kely tsika. Ity izy a, official Google Ad Network. Misokatra avy any ilay izy a, dia arahanao antsaka sy andavany zany a, izay toromarika nomeko izay a. Any amin'ny faramparan'ny volana any zany dia hisokatra ny fampidirana vola amin'ity kaonty ity a. Io tarehimarika vola ato anatin'ity a dia andrana fotsiny ireo fa tsy nataon'ny programmeur fa tsy hoe mandeha ve ny site sa tsy mandeha fa tsy hoe misy tonga dia misy vola ny kaontinao. Andrana fotsiny zany io a, io nataony ao io fa na 25 dollars ary dia efa afaka hanombohanao an'ity asa ity. Dia lasa tsika miverina ary amin'ny Facebook. Ity hitanao i Nina J dia ny admin an'ity groupe ity a. Ireo daholo ireo leader izay malaza be amina RevShare dia hitantsika ato membre daholo zareo. Ity ny groupe officiel, midira membre ato anatiny a, efa maromaro zany ny membre ato anatin'ity groupe ity. De misy ny ino moa zany karazana fifaninanana ampanaovin'Andriamatoa James Myers izay anomezany 1000 dolara ho an'ny olona 10 izay mahazo voalohany amina fanaovana vidéo toy izao. Dia asaiko ianao anontanio ahy a hoe ahoana no mi-créer vidéo ohatran'izao a, afaka manao ianao a, tsy mandoa ariary raha manana portable fotsiny a. De hoe atao ahoana no mahazo an'ity logiciel anaovana capture vidéo ohatran'ny ataoko ty. Ny anahy de efa nataoko mise à jour le izy a, dia efa mi-payer zany aho fa ianao afaka manao free mandritra ny 15 minutes vidéo zany a, 15 minutes vidéo ny ataonao a isan'andro, tsy mahazo mihoatra ny 15 minutes ianao ho an'ny free zany. Zay amin'ny ankapobeny mahakasika ny Google Ad Network. Raha misy ny fanontaniana dia anontanio aho amin'ny MP amin'ny Facebook. Toy izany koa mahakasika ny ireo RevShare maro samihafa izay ilanao valim-panontaniana ka ilanao fanazavana fa tsy azonao tsara momba azy. Zay amin'ny ankapobeny ny mombamomba ny Google. Dia manasa anao aho hanaraka na manao inscription à partir ny lien amin'ny profil-ko ao na ambanin'ity vidéo ity. Mandra-pihaona ary, veloma ho amin'ny vidéo manaraka indray. Veloma tompoko.